Mivola mahasoa eto liara dia hivitoerana fampindramam-bola ahafahana manatanteraka tetikasa. Ireto mpivady ireto izao dia tsy nisalasala na anatina ny biraon'ny ny vola mahasoa nilaza ny hetahetany izy ireo. Zahay naharefa mamarotro fatamasoandro nareo ato ka mba te hivily koa ilay zahay. Fe ty problèmenay sary tsy mare vily izy. Na tonga ny vola mahasoa hiara hiasa amin'ny fondation Tanimeva sy ny ADS dia noho ny fitsajiana ny tontolo iainana izay tsapany vola mahasoa fa zava-dehibe tokoa ny fitsajiana an'izany tontolo iainana izany ary dia nikenay tokoa sady itretina efa ilaina ny fandraisan'ny vola mahasoa anjara amin'ny famatsiana ara-bola an'izao fatana mandeha amin'ny masoandro izao. Ireo vokatra izay erahana amin'ny ADS sy ny fondation Tanimeva dia ireo fatana mandeha amin'ny masoandro dia io izany a miaraka amidy izy roa, kanefa raha toa izany ka tsy manana fahefahany vidy eo no eo ny olona izay vidy azy dia eo ny vola mahasoa izany miditra mba manamora ny fahazahoan'ny olona anio a fatana io izany. Roa aly sy roa hetsy izay tsy voalohana ndraiky mandeha azy. Inona izao asa fivelomam-potana raha mbovady? Zaho miasa mipôly fe amin'ity karamako tsy voaloko ndraiky mandeha fa roa aly sy roa hetsy. Zaho ndraiky isaky maraindray mivarotra amin'ny episeri. Izany hoe le olona izany a dia hividy an'ireo fantanireo a dia eritreretina fa hoe olona mampiasa ary manana antokasa ihany koa izy. Kanefa mety ho tokantrano fotsiny amin'izao, manatsara ny ao tokantrano fotsiny amin'izao a ka manana fomba entina izany hoe mamerina izany fampindramam-bola izany koa anefa izy. Dia ohatrino izany tokony alohanareo sam-bola zany? Laha agnamiko aloha dimy aly na enin'aly isam-bola eo ny voaloko. Gnahy koa ampiako dimy arivo sy ray aly. Ny fomba fandoavana nty fampindramam-bola ity a dia nitreretiny vola mahasoa atao hifanaraka tokoa amin'ny filanin'ny mpanjifa. Arakaraka ny tetikasa moa ilay izy, zany hoe raha toa ka mpivarotra ilay olona ohatra hoe mpanao gargoty ohatran'izany a dia arakaraka ilay fandehan'ilay varotra ataon'ilay olona mihitsy a no hamerenany a an'ilay fampindramana. Raha ny tena marina moa izy ity izany dia tena hoe eritreretina hoe anamaivana kokoa izany a ny fomba fiainan'ilay olona mekapobeny ka hampitombo a ny arikareny. Ny fomba famerenana izany dia mety hoe ho isam-bolana, mety ho isa-tapa-bolana, isaky ny roa volana arakaraka ny fidiram-bola n'ilay tokantrano a na ilay orinasa madinika izany. Taorian'ny resaka fohifohiny fanaovana dia nahazo famatsiam-bola sahady izy mivady ka afaka mividy ilay kity masoandro mahamasaka any amin'ny ADES. Ahafahana manao tahiry isam-bolana ny fampiasana ny fatana masoandro satria mihena ny fandaniana atao ka ho sambatra ny fianakaviana ary ho faly aok'izany ny ankizy.